Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy atao anatin'ny fandaharana ny zoko isika amin'izao 17 ny volana janoary 2024 izao ity ny fandaharana voalohany indrindra ho amin'ity taona 2024 ity ary izay no ankafaliana ny anoloranay ny arahaba nahatratra ny taona ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ihany koa nahatratra ny taona indrindra ho antsika izay manaraka ny fandaharana ny zoko ho amin'ity anio ity ara dia nandray ny lohahevitra ny tany-panjakana isina fifaноlanana eo amin'ny vahoaka sy ny zandarmaria-pirenena ny lohahevitra hoentina amin'izao fotoana izao entintsika ihany koa anolorana ireo vahiny fandaharana amin'ity anio ity dia tsy iza moa izany fa Andriamatoa Lemitsiry Romule Velson izay filoha-hevitra ny fikambanana ao amin'izany tany voakasika manokana izany fa eo ihany koa Andriamatoa Modeste Alexandre izay mpanolontsaina anisany misitraka ihany koa ny tany ankoatra azy dia nasaintsika ihany koa ny solombavam-bahoaka lany tao amin'ny distrika ny Fianarantsoa voalohany Andriamatoa Setarajoelina ary nangalantsika ny mpahay lalàna ihany koa ny fandaharana amin'ity fotoana ity zany dia tsy iza fa rakotony iray John Emmanuel izay efa matetika miverina atao anatin'ny fandaharana ny zoko. Miarahaba anareo tompoko tonga soa atao anatin'ny fandaharana. Miarahaba tompoko. Eny ary mialohan'ny tena nomboantsika ny ady hevitra amin'izao takariva alina izao dia indro hoarahantsika aloha ny fanadihadiana tany fotony mikasika ity fifanolanana ity. Indro niankatra fitsarana ny raharaha ady tany Ankazondrano domaine fifanolanana teo amin'ny zandarmaria sy ny mponina raha ny voka-panadihadiana natao tany fotony efa noajarian'izy ireo ny tany asaingy nisy fiovana izany ankehitriny. Le olana ara-tany zany raha tonga eto hay tsy nanao resaka hoe fidirana keriny araka ny filazanjo zareo fa tany zaraina ty ary tany tsy misoratra akory amin'ny zandarmerie-pirenena fa appartenant à l'État. Azontsika porofoina zany amin'ny resaka certificat de situation juridique hatramin'izao mbo appartenant à l'État ty tany ty fa tsy affecté amin'ny gendarmerie koa. Le olana sedrainay zany dia nametraka fitoriana ry zareo teto amin'ny tribunal première instance Fianarantsoa. Dia amin'izao le raharaha nafindra agny amin'ny tribunal première instance ny Antsirabe. Ny tena mampalahelo anay zany juridiction anankiroa mitovy ino ny antony amin'ny ranan'io zavatra io agny Antsirabe. Nefa eto misy fitsarana mahefa afaka hitsara ny zavatra io. Ny raha rehetrarehetra eto Fianarantsoa na izahay toriana na ny mpitory misy représentant gendarmerie eto ary teto nametrahandreo ny plainte voalohany tato amin'ny tribunal première instance ka mahagaganay amin'izao alefa agny Antsirabe le raha ny antony inona zany. Mifantoka amin'ny fandravana sy ny fandroahana azy ireo amin'ny tany noajariana ny fitoriana nipetraka tamin'izany nanamafy anefa ny mponina afa fanapahan-kevitra fionambe ny zandarmaria no nahazahoana ny sitraka ny tany. Ny plainte napetrandreo dia mazava pour démolition et expulsion zany hoe fandravana ny tragnonay sy fandroahana anay hiala amin'ity tany ty. Raha ny fehiteny farany nataony DLC direction de législative et contentieux PM tamin'ny fehiteny farany tagny Antsirabe dia mbola miampy io mangataka annulationna hoe acte de vente moa tenenandreo anazy tsisy acte de vente zany ato fa resaka attestation d'appartenance ro misy ato miainga amin'ny resaka assise nationale tagny amin'ny Fivoriambe tagny Antananarivo assise nationale ny forces armées ro nahatonga nyty ho zaraina amin'ny gendarme rehetrarehetra retraity sy ny eo andala mpisotroan'ny ronono. Zay ny antony zarana an'ity. Misy PV de réunion amindreo agny tokony hijerendreo no zaraina io tsy nisy contrat de vente ato fa bordereau de versement tagna beniro natao dia nizaraina io zavatra io fa ny volana rosakinay tagna beni tompoko nanovanay asa soa napetrako ny gendarmerie izy ao compagnie ny gendarmerie ao zahay namboatra an'io
tsisy budget ny gendarmerie na ny arary ny ala tamin'io. Talohan'ny disadisa efa antaonany maro no efa nisy nanajary ny toerana raha ny fanazavana trany. Rehefa nomboka 2003 ty tany ty malalaka be ty dia atao hoe sanatria nanaovan'ny amboa maloto ve dia nanapa-kevitra za tenako zao namboly teo tsaramaso kaja vomanga mbizo izy anay aty namboleko teo nandritra nyzay fotoana 2003 jusqu'à 2010 ny zarana azy efa nisy trano teo tamin'izany tsy haiko zay natongavany le trano fa za fotsiny no namboly zany hoe raha ny lalàna ny tany malagasy zany zay efa napetraky ny président Ratsiraka angamba nametraka anazy zay hoe ny tany lava volo ho an'izay namboly azy tokony efa ho lasako aby io tazy ary le gendarmerie tamin'izay fotoan'izay ny tsy nanao zavatra teo fa zany namboly teo tsy nyroany mihitsy tamin'izay nanao zay afaka teo vavolombelona aby ny olona rehetrarehetra teo la ny tao ny fanananay araky ny lazainy sokoray aman-dreny tao tsisy zavatra hoentinany amin'ny hafa koa fa lany ao dia zay heriponay sy fanananay zay ve ho ravanao anatin'ny ray mpimaso dia inona mety hoe eritreretin'ny fanjakana na eritreretin'izay mandrodana azy hoe fian'izay tamin'ny fanetrehana mivantan'ny gouvernemanta sy ny député ny segy teo aloha dia nanolotra nyty tany ty ho an'ny retraite hoe meony zareo fa efa nahavita be tato ry zareo ka raha ataontsika hoe misy ny continuité de l'état tonga eo ny segy vaovao dia mangataka anazy tagnandroa zahay hanohy an'izay fagnomezany segy teo aloha zay ny tany anay dia ho tenenina ao amin'ny hainao manjery mpanjakana koa arahina taratasy fa tsy atao veribaly avao. Andrazana ankehitriny ny toy ny toedrara. Amin'ity androan'ity moa délégation mafonja mihitsy izy ireo no tonga eto amin'ny fahitalavitra Viva ary tsara ihany mampatsiahy fa ireo olona roa hitatsika avy eo aoriana ny reto solitena fokon'olona reto dia mbola tafiditra ao anatin'izay solitena ny fokon'olona misitraka ny tany izay. Ny tsara tsindrina ihany koa ety am-piandohana tamin'ny ora farany no tsy nahafahan'ny sekretera-mpanjakana miadidiny gendarmerie tsy tonga teto amin'izao plateau izao noho ny antony manokana izay tsy miankina aminay moa ka hitondrana ny fialana tsiny satria anisan'ny voakasika sy nandrasana mihitsy ny tena ny hamazay tokony andraikitra voalohany azy izay ao amin'ny gendarmerie pirenena hoe hifampiresaka sy hifampitafa amin'izao raharaha izao hinona moa fa amin'ny fotoana manaraka dia antenaina ny atongavany eto amin'ny plateau ny Viva. Ino ny zavanitranga, ino ny fanadihadiana sy ny vokatra nataonay tany Fianaratsoa tiany vahoaka tena ho fantatra amin'ny antsipiriany hoe inona ny andohany ilay tantara ny sinony hoe fitsarana tompoko. Misaotra betsaka anao Ramatoa Sehiny. Voalohany indrindra dia isaorana aloha Andriamanitra nahazahoantsika an'izao fotoana sy hoe izao iarahana mifampidinika fampiresaka amin'ny sehatra avolenta mipiasika ny olonanay miarahaba anareo Ramatoa député sy ny namana rehetra ary ny vahoaka izay miaino an'izao fandaharana izao. Ny tantaran'ity zavarity dia ohatran'izao zany hoe tany amin'ny taona tamin'ny 2010 tany hoany arak'ilay voalaza hitantsika teo dia toerana malalaka tsy nany kazerin'ny gendarmerie io dia tany lava volo dia ny gendarme no mifandimby mamboly amin'io toerana io mifandimby manao an'izay tratra ny mandalo eo dia zany ndray tamin'izany présidentny social be ny gendarmerie tao tsara mandroso dia tamin'izay ny tsiriny foto-kevitra satria ao amin'ny sosialinao moa dia mahita ny problème ny tsirairay mandeha mody betsaka ny gendarme mandeha mody tsy fantatra hoe ho aiza hatramin'ny fahatanoranony ny ala tany amin'ny toerana misy azy ny ray aman-dreny ny androm-piainan'ny ray manontolo tao amin'ny gendarmerie tsy mba nanana toerana fotoana hoe hivatanana hoe ty trano hivatanana fa rehefa miala amin'ny kazerina dia hamorona tany aiza dia zay ny tseriny tao amin'ny sosial hoe maninona tokoa nampiakarina tany amin'ny commandement tany toerana ny fampitiniana tao hoe
maninona tokoa mbo raha reo toerana zay fambolena reny mba hodinina ny azahoan'ny gendarme zay efa perinasa fa dia ohatrany fadiranovana noho ny olona rehetra zany hoe gendarme nanompon'ny tanyrazany zany nefa rehefa hody misy ny nahavita trano misy ny tsy nahavita trano misy de tsy fantatra hoe hoaiza ny vidim-piainana sarotra dia zay ny nahatonga n'le toetsaina hoe andaoary ho tsinjaraina ifampidinena tamin'ny lehibe tany de zay ny nahatonga ny hoe nizarana ny toeran'io marina fa tsy nividina izy io fa ny zavatra ny proposena tamin'izany de zao hoe angamba hisy mba contrepartie mba hataonareo arakaraky n'izay mba fahafahanareo gendarme efa ho retirety io dia tamin'izay ny tsirikevitra hoe samy mandoa 3 hetsy isan'olona par bénéficiaire dia samy mandoa 3 hetsy isakin'le gendarme zany dia hamboarana brown compagnie satria fianaratsony tsy manana brown compagnie gendarmerie zay ny takalon'le tany zany hoe mba izy mba manome anay de mba hoe inona koa mba fihetsika azonay atao zay tratra mba ohatrany hoe contrepartie fa tsy namidy io ary tsisy hoe inona dia nanao cotisation dia nanao an'ny brao asa na azonareo sary moa tamin'izany fotoana zany fa ny brao namboariny mpitsitraka rehetrarehetra tamin'izany dia natao ao akory nefa ny agagana rehefa tateorina misy feo mandeha fa hoe nitoriny gendarmerie ray le misitraka olona efa kaiky retirety zany ny ekonomia manontolo hitsinjovana ny retirety efa napetraka mba hoe hanomanana hoe hody aiza rehefa hiala amin'ity gendarmerie ity hipetraka amin'ny trano aiza dia ny pehikilina rehetrarehetra dia natotona hoe namboarana trano zay tratra zay zavatra zay mbaraka takatra nefa tateorina ny vadika hoe hotorina vokatra zany le hoe fitorinany gendarmerie zany ianao betsaka nefa antitra efa tratra ny AVC ny sasany betsaka ny mandeha mody noho ny vokatra le fitorina hoe hotorina fa potehana ny trano eo ny tratra ny AVC misy aramoa maty mihitsy betsaka ny kamboty tsy fidy ka dia ohatra zay zany no ohatrany hoe tantaraka apobeny tamin'io toerana fa ohatrany somary malahelo mihitsy zahay mahatonga hoe razonny afarany hoe nanompo ny tanyraza anaraka n'izay fo natao nefa tsy mba manana toerakodiana na de ny ray metatra na tsy haiko firy metre carré par gendarme nzarana amin'io mbola torina koa ihany zahay de zay tompoko anisany hoe nahatoseanay nampalahelo anay indrindra mpiasy an'ty raharaha ty miakatra raharaham-pitsarano izy inona ny mety hoe ho antony zay fiakaran'izay lay fifanarahana koa ve nisy fifanarahana antaratasy nareo nandohan'ilay 3 hetsy ariary takalon'ilay zay aloha zany azoko andihana azy eto natakalo tany lay 3 hetsy ariary voalohany indrindra miarahabanao ino miarahaba ny andrimatoa député Madagasikara voafidy tao Fianaratsoa miarahaba ny zokiray aman-dreny avy ao amin'ny domaine moa raha sy diso ato any avy ao tompahay lalàna tompahay lalàna maître tsy fady indrindra ny resaka filazana hoe takalo le vola 3 hetsy ariary sy de zay loatra le izy tsy nisy hoe tonga izahay anty angataka tany fa initiative ny commandement avy ety atapony no nilaza fa ny tany rehetrarehetra zay efa manahirana ny fitazomany gendarmerie anazy de oka ho jerena satria ny assise nationale zay niangana de nisy commission nataona maroparitra hoe ho jerena manokana ny mba ho tombosoan'ny gendarme rehefa mody na izy aperinasa ohatra am'izany ataontsika hoe ny fampiakarana galona ny lettre de félicitation ny mba hanana trano sahala am'izay ka rehefa tonga zany ty raha ty vitany commission ny fivoriana tagnatananarivo ny assise nationale hita io tany ao Fianaratsoa ao fa tany izay ataontsika hoe agnatiny manahirana amin'ny filazana anazy atao hoe any gendarmerie io tsisy borne mipetraka ao fanagnany gendarmerie an'io tany io
atao hoe sy any gendarmerie milaza anazy fa hoe affecté taminazy io tany io ka ny filazana eto fa hoe natakalo tany ny vola telo izy ariary io zany sahala amin'olo hoe tia tanindrazana mba nomen'olo soa anao de mba mamaly soa eritreritrinay noho ny fahafantaranay fa hoe mananjoza hay mba hagnasoan'ity gendarmerie ty zay ny nametrahanay an'io zavatra ao holovainy ty gendarmerie ty ho an'ny zandry mandimby afara fa tsy hoe raha atao sika hoe vidy tany zany ianao mivily sahala am'izao madame Sonia ataoko raha tsy ahazo an'izany vola tany manao koa ro ho azony telo hesy ariary hoe ataotsika hoe takalona vidina tany ny telo hesy ariary tsy zay fa volonténay ny mba nieritreritry kosa hoe bon aleo mba asiasika fotodrafitrasa mba ho mariky ny fandalovatsika sy ho fakasitrasika ny gendarmerie am'ity zavatra ty fa tsy takalo manahoana le resaka raharaham-pitsarana ina ny tena antony nahavoatory anareo zany ina le ampangana anareo ihany koa le izy moa zany raha nitory zareo ny antony toriananay de izy efa nazavaiko tamin'igny fagnadadiana ny taonareo tagny toerany hoe zay midrakeriny amy tany mibodiny tany gendarmerie midrakeriny na mbola soranao de hoe nanao kolikoly ohatrany zany zay zany ro fitondrandreo an'le zavatra ka izahay tsy manao akeriny an'io tany io fa io tany io ne raha resaka rataratasy fa hoe ry zareo mpahay lalàna mety mbo hagnamafy an'izany fa hatram'izao na ho jerentsika ao amin'ny domaine ao fianaratsoa appartenant à l'état io ary tsy hita mirafitra eo amin'io situation juridique eo ny hoe affecté à la gendarmerie ny resaka hilazananay hoe nanao kolikoly ino moa hanovanay kolikoly io ty fitsarana tena hatra tia Tananarivo zahay tsy raha nisy niakatra tia Tananarivo hoe hagnatry vola amin'ny président tribunal aty na amin'ia fa mba hita ny fitsarana kosa marina ny anay de efa nahazo fandresena anay hay tao zany tsy reharehanay satria ray aman-dreninay avao koa reo sy de hoe zay ro reharehana hoe nandresandreo ahay mampahay lalànanao mety manahoana ny fomba hitondrana ny raharaha ty satria ohatrany hoe hitantaratra ao anatin'ny resaka fanajariana tonga hatramina raharaham-pitsarana hatreny amin'ny tribunal le izy ya ahoana ny fomba hitondrana ny raharaha ty inona ny zo azo ny sitrahandry zareo inona ny zo azo isitrahandry zareo eny ary ny mahakasika ny fananatany de mazava ny voalazan'ny lalàna izay voasoratra amin'ny taratasy-panjakana ihany no everina hoe izy izay voasoratra manarana any amin'ny titre no tompony fa ny tany tsy voatery hoe no tompony ihany fa misy endrika hafa hitantanana ny tany misy efa voatsidika teo ihany moa zao mikasika ny hoe affectation misy raha misy sampandra-raha-panjakana misy ministera mila manam-pikasana hanao asa amina tany anankiray mangataka n'ilay tany izy any amin'ny fanjakana de mamoaka didy mpitondrana ny ministera na ny ministra misahana ny fananatany manao an'izay le hoe affectation zay ho ampiasain'iny mety misy ihany koa ny endrika hafa hoe tena lasa fananany sampandra-raha-panjakana indray ty fa na ny fanjakana na reo le vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana mety misy ihany koa ny fanomezana tany vidina ohatran'le fangatahana tany ataon'olotsotra zay fitenitsika moa ny hoe mangataka tany-panjakana fa amin'ny akapobeny de tsy manome maimai-poana ny fanjakana fa misy vidiny ireny tany-panjakana reny de na izany aza nefa misy sokajin'olona sasatsasany izay afaka mahazo tany-panjakana tsy mividy fa voafetra ny refiny azo ny angatahana tahaka ny hoe ny tatsaha mpamboly sy mpiompy ny fonctionnaire civil sy miaramila na vita servisy roapolo taona mbola misy hafa angamba fa zay aloha ny tonga de tsaroko ambavako misy an'ireny zany afaka mahazo tany maimai-poana de ny farany ny
mise à disposition gratuite tahaka an'ireo le tany izay angatahan'ny fiangonana anorenana tranom-piangonana. Zay zany a na amin'ny akapobe ny endrika hiazonana tany a eto amintsika. Raha ny zavatra mitranga eto a ny olona zay fokon'olona mipetraka eo amin'le tany moa zany a zao ny voalazany hoe milaza ny sekretera-mpanjakana medidiny gendarmerie fa affecté aminy a lay tany. Ny ao anatin'ny situation juridika kosa nefa de tsy ahitana soratra an'izay affectation zay a fa mbola tany-mpanjakana le tany a raha ny voasoratra ao anatin'ny certificat d'immatriculation et de situation juridique. Fanontaniana mipetraka zany de ny hoe moa ave misy le arrêté d'affectation zany le arrêté manome ny tany ho ampiasain'ny sekretera-mpanjakana medidiny gendarmerie fa kosa tsy voasoratra ny domaine sa tsy misy a izay a le arrêté zay amin'ny raha ohatra ka zay le farany a raha tsy misy le arrêté de tahaka ny tany-mpanjakana azo amidy rehetra raha ohatra ka mahafeno ny fepetra-ilazana fa tany-mpanjakana azo amidy na domaine privé ho toeran'io. Raha tsy misy le arrêté a de tahaka ny domaine privé rehetra de afaka mangataka an'lay tany a ny olona zay angataka azy. Raha ohatra kosa ka misy lay arrêté a de mbola lay arrêté d'affectation aloha no mitazona an'le tany de tsy afaka hoe ho angatahana na omena olo-kafa io le toeran'io zany a raha tsy voesotra na levé ilay arrêté d'affectation. Amin'ny akapobeny zany a de zay no lazain'ny lalàna raha ny mahakasika an'le tany zany hoe hatreto a de miankina amin'ny hoe moa ave misy lay arrêté d'affectation fa tsy voasoratra ao anatin'ny boky tany ka tsy hita taratra ny anatin'ny sy certificat d'immatriculation et de situation juridique sa tsy nisy ilay arrêté d'affectation. Ono antoko te anontany zany hoe raha zay fanazavanao zay raha nisy tokoa le arrêté d'affectation an'izy io a raha ny fepetra tapaka tao anatin'le assise nationale kosa ve mitombina le fandraisana fanapahan-kevitra hoe hozaraina lay tany? Ny andinin'ny fahafolo amin'ny lalàna mikasika ny domaine privé de lay lalàna 8 tsipika ohatra 7 de milaza mazava manao hoe tsy azo tsy afaka angatahana ny tany raha ohatra ka mbola misy ny affectation de ny sampandraharaha-mpanjakana izay nahazo misitraka n'ilay affectation de tsy mahazo disposé moa ny filazany azy amin'ny fiteny frantsay tsy mahazo mampiasa tsy afaka mizara zany tsy afaka mizara na manome azy ho an'olo-kafa n'io tany io raha tsy miala ilay affectation. Zay ny voalazany andinin'ny fahafolo amin'ny lalàna 2008-014 de nefany ny lalàna dia ny fifanarahana rehetra izay fanaovana de tokony manaja an'izay voalazany lalàna ka raha ohatra ka nisy fifanarahana ny fanaovana zany ka tsy mifanaraka amin'izay voalazany lalàna de izay voalazany lalàna ihany no manan-kery. Zany hoe manitsaka lalàna zany raha toa ka nisy ilay arrêté d'affectation. Mialohan'ny andraisan'ny solombavam-bahoaka fitenenana anaraka faingo miaraka amin'ny BMTT izay mpiara-miombina antoka amin'ny vivavy amin'izao fandarana izao isika.
Koa satria moa efa miditra tao anatiny tapany faharoa isika amin'izao fandarana izao a, inoako fa mbola misy fanampanazavana tokony hoentiny mpahalalana indrindraindrindra ny mahakasika ny hoe raharaham-pitsarana ny Fianaratsoa tonga hatrany Antsirabe. Eny tompoko. Izay fanontaniana teo zay fanamariana moa zany avy aminao zay a dia resaka mahakasika ny hoe fitsarana aiza no maefa hitsara raharaha anankiray. Ny andininy fahavalopolo amin'ny code de procédure civile na ny fehezan-dalàna momba ny paika ady madio a dia milaza mazava tsara hoe ny amin'ny ady mahakasika ny droit réel na ny zo mifananana moa zany amin'ny ankapobeny a dia ny fitsarana amin'ilay toerana, fitsarana maefa zany a amin'ny toerana misy an'ilay tany ifanolanana no maefa hitsara. Na izany aza dia misy andininy anankiray indray a any amin'ny lalàna mikasika ny fitsarana tampony. Ny lalàna mikasika ny fitsarana tampony a misy andininy faha 420 amin'ny lalàna 420 tsipika aotra 430 a dia milaza hoe azo atao ny mangataka ny famindrany toerana, famindrana hoe any amin'ny fitsarana hafa no hitsara ny raharaha anankiray a raha ohatra ka misy a ilay atao hoe suspicion légitime, misy zavatra tena mampiahiahy fatratra zany a ka aiahina fa tsy anana ny fahaleovantenany ilay fitsarana efa mandray an'ilay raharaha tany am-boalohany. Na misy a mauvaise administration de la justice hoe fa tsy fahatomombanana eo amin'ny fitantanan-draharaha amin'ny ankapobeny a ao amin'ny fitsarana. Raha ohatra zany hoe asa ohatra hoe efa mpiara misakafo amin'ilay olona mpiady anankiray, efa niara nisakafo tamin'ny daholo ireo le mpiasa ao amin'ny fitsarana mpitsara rehetra ireo na le mpitsara voatonga aza mifanerasera amin'ny ray fikambanana risy ary ka mampiahiahy ny fahaleovantena ny tsara ny raharaha anankiray dia azo ny le ankilany zany amin'izay fotoana izay atao a ny mangataka ny amindrana toerana ny fitsarana dia ny fitsarana na le fitsarana mandray an'le raharaha moa zany no monsieur de saisir na ny fitsarana tampony no milaza na ny fitsarana tampony no nangatahana hoe esory ao aminy io no zao antony zao. Dia ny fitsarana tampony no mamoaka didim-pitsarana manesotra ny raharaha amin'ny fitsarana anankiray dia mamindra azy a any amina fitsarana anankiray hafa. Izay a no mety ho antony mahatonga mety a fa tsy fantatro izay zavatra nitranga mety ho antony a nahatonga n'ilay hoe fitsarana ambaratonga voalohany tao Fianaratsoa nandray ny raharaha tany am-boalohany a dia ankehitriny a fitsarana hafa indray no toa mitsara azy. Tsy fantatsika zay tena zavatra nitranga fa izay tena mikirakira n'ilay atota taratasinady angamba no mety manana fanazavana misimisy kokoa. Voaresaka teo ihany koa le hoe nisy fangatahana tany am-boalohany hafa ny fangatahana asa démolition et expulsion ngamba izay dia ny ampy nisy loham-pangatahana hafa indray a mipoitra rehefa taty aoriana dia ny ao anatin'io code de procédure civile io ihany a dia misy andininy anankiray a miresaka ny demande additionnelle na ny fangatahana fanampiny any amin'ny andininy faha 250 ampitelonjato sy ny manaraka no miresaka an'izay hoe azo ny mpanao fangatahana any amin'ny fitsarana atao a ny manao fangatahana fanampiny amin'ny alalan'ny fehiteny nanaovany azy. Dia ny fangatahana fanampiny a dia tsy atao hoe misy androany dia misy indray manaraka dia misy amin'ny manaraka fa indray mandeha iny ihany a dia ampiarahana daholo a ny fangatahana fanampiny. Ka ny fangatahana fanampiny a dia azo raisiny raha ohatra ka fahefan'ilay fitsarana efa sezina efa mandray an'ilay ady a no mitsara azy a dia raha ohatra koa hoe misy ifandraisany a amin'ilay a fangatahana efa natao a teo aloha. Dia ny fanamariako farany angamba fanampiny izay efa niresahana teo aloha mahakasika ny affectation a dia ny andininy faha 520 sy ny manaraka amin'ny lalàna mikasika ny
domaine privé na mikasika ny fananam-panjakana azo amidy a dia miresaka ny hoe raha ohatra ny affectation zany a le arrêté d'affectation dia milaza ny hoe inona no ampiasan'ny ministeran'ilay le tany a ao anatin'ny fepitoana manahoana no ampiasan'ny ministeran'ilay tany a inona ny fepetra ho amin'ny fampiasana an'io tany io dia nefany a raha ohatra ka tsy tanteraka ny 240 zany a milaza hoe raha ohatra ka tsy tanteraka ny ministera ao anatin'le fepitoana voalaza ao anatin'le arrêté ny izay zavatra no eritreretiny hoe ho atao a eo amin'ilay tany a dia azo atao a ny mangataka ny main levée na ny fanesorana an'ilay affectation dia amin'ny alalan'ny arrêté na didim-pitondrana avoakan'ny ministra misahana ny fananantany a izay a arrêté na didim-pitondrana mangala n'ilay affectation zay ny amin'ity raharaha ty a tsy fantatro a na efa nisy zany zavatra zany a na mbola tsy nisy tahaka ny efa nyresantsika teny amin'ny resako teny am-boalohany ihany koa moa hoe tsy fantatra na nisy le affectation fa tsy voasoratra any amin'ny boky any amin'ny domaine ka tsy hita taratra ao anatin'ny situation juridique na tsy nisy a ilay affectation. Raha ny vokatry ny fanadihadiana nataona tany fotony hatrany a dia efa indro niakatra raha-pitsarana izy ty ary raha tsy diso amin'ity amin'ny volana febroary ho avy ity no hiakatra indray ny raharaha ho Antsirabe. Manahoana ny tena fitrangany io toetra raha io amin'ny mahasolom-bavam-bahoakanao Andriamatoa Saita Rajoelina? Miraba aloha ny mpanaraka ny fandaharana ary miraba tratry ny taona ny zavatra mirindra sy milamina moa ny tena irina ary izay ny angatahana mba hoe lalàna mandamina fiarahamonina no iainana fa tsy hoe lalàna mandravana manimba ny fiarahamonina. Zay ngamba ny zavatra horesahako kely ka raha ohatra hoe navita trano na nanamainty molaly an'io tany-panjakana io a ireo fokon'olona ireo amin'izao fotoana izao moa zany dia fokon'olona ny resahana azy satria efa tsy zandary tsony ry zareo, efa mpisotro ronono, efa ao anatin'ny verina any amin'ny maha sivily na maha olo-tsotra azy zany zareo amin'izao fotoana izao. Misy ny politika mpanjakana izay voafaritra ny napetraky ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao dia ny ahafahan'ny olona tsirairay misitraka an'izany atao hoe trano fonenana izany, indrindra koa eo le ezaka lehibe atao amin'ny fanomezana sy ny fanalalahana ny fananantany isin'ireny fanomezana n'ireny titre vera sy ny namany ireny zany a dia ataoko hoe ezaka lehibe atao ara zao ny fanorenana n'ireny bildina mora sy ny trano mora izay ezahana tena ho betsaka isaky ny district na isaky ny faritany mihitsy ny anaovana azy. Nefa tsy afaka mikipy koa ianao amin'ny mpanao lalàna anareo mba hampanara-dalàna ny mponina. Zay indrindra tokony ho fantatra ihany hoe zavatra efa nazavain'ny mpahay lalàna teo. Ny sin'ny fanarahan-dalàna mihitsy ny mahatonga ana manazava an'izay zavatra izay. Zany hoe raha misy olona ary ny mahagagany a nisy fionana lehibe izy nareo teo anivon'ny mpitatana ny gendarmerie nandraisana an'ilay fanapa-kevitra na dia lazaina aza fa tsy an'ny gendarmerie ilay tany ary zandray aloha zany tsy miombon-kevitra amin'ny mpahay lalàna hoe mety misy arrêté any fa tsy miseho ary amin'ilay certificat de situation juridique ohatrany tsy dia akaiky loatra zay fa matoa tsy any zany dia tsy misy fa raha misy zany tokony iseho any amin'ny taratasy-mpanjakana ara-dalàna ho hita fa tsy misitrika any ambadimbadika any ilay izy. Ary za efa tafaresaka tamin'ny Andriamatoa Segy zany fa tena tany an'ny fanjakana le io resantsika io ka manana zo malalaka zany ireo olona reo angataka an'ireo tanyreo ary efa nanaraka ny ambaratonga fangatahana rehetra ry zareo ny tonga amin'ny ambaratonga hafa izy no nisy an'io tribonaly io dia nijanona ry zareo. Nisy tokoa zay hoe saika horavana tamin'ny andro ny Segy teo aloha dia rehefa nazavaina na mpitondra teny ary ireo vahoaka ireo
tany amin'ny brao mihitsy nanazava tamin'ny tsiprina zao ny zava-misy zao ny zava-misy a de tena isorako azy fa tena niaino zareo a ary namerina nanao ny famakafakana sy ny fanadiadiana dia zay ny ombokevitra izay ary isorako any ny sego vaovao koa fa malalaka be mihitsy ny anazy ny fomba fijeriny sy ny fampiresahany tamiko a de ny hoe tena mazava be ozy izy raha momba n'io akazondrano domaine io tena mazava be ozy izy fa tokony izotra ry zareo a hanohy ny fangatahana izay ataony mba hahafahany misitraka ny zony satria tena tany mpanjakana izy io hatreto inona zany zao nefa dingana efa vita re ho tapahako kely ianao satria misy zavatra mifampitoy eo anatin'le fanazavana ny aloha teny aloha dia soazaran'Andriamanitra asika nahazo ny androandroany no ty fandaharana ny zoko ty ny faharoa moa zany dia miarahaba ny vahiny nasainy eto zany fahalalana sy andriamatoa solombavam-bahoaka ny fianarasoa voalohany dia atsateriko eto zany fa nazo tonga azy izy ny tsy miakina aminy fa atao zay moa ny fandaharana Andriamanitra ny fiainan'olombelona hoe misy zavatra manahirana kely fa tsy hoe manahoana dia miarahaba ny andriamatoa segy manokana ny tenanay sy ny tenako zany tenanay mpikambana sy ny tenako sy maty foa manaina tamin'ny zavatra nahazo azy Andriamanitra ny hoe hitahy azy mandrakariva atototrany adidy sy ny andraikitra zay ampisahana azy dia atreto zany ny fitohizany ho izy ny fanontanianao beangamba zay efa nandray fitenenana teo zay dia mbako manana zany le zavatra teneniny andriamatoa solombavam-bahoaka teo ny tiako tenenina fotsiny zany hoe zahay manara-dalàna tompo manara-dalàna zahay satria manana ray aman-dreny mifehinay sy ny laza banterolina zahay na dia ao daholo ny fanananay manontolo fa manaraka toromarika manaraka ny ara-dalàna hoe zao indray dia manaraka zay fa ny zavatra misy dia ny akamaroan'ny olo misy titre fa tamin'ny 1950 nge tao hoe amin'ny toeran'io ny sasany efa navita borna noho ny fanazanay ny zavatra misy fitorinan'le olona eo ty dia nangatahandreo ny suspensiony fanaovana borna azy sy fangatahana tany amin'ny toerana misy anay io nanazanjany zahay sisy nangataka ny firy aminareo zany zao manana titre efa any amin'ny sivy olona sivy mahereo zany mety folo angamba no fa manana titre ny akamaroan'ny olo misitraka an'io tany io efa any amin'ny domaine dôly miandry titre ny etota taratasiny misy firy zay miandry zay eo amin'ny valopolo eo nisany misitraka an'io verina zaho zany dia magnazava tsara naro tompon'andraikitra fa ny ambaratomam-pahefana ty zao dia atoroko anao sisy zao juridika nakazondrany domaine 2022 angamba sy manaonao to foana le olona ao fa sy hamatotra ny tentany izy sy ty siège juridique 2022 ty dia manaraka an'izay dia ahoana moa zany gendarmerie dia midika fanjakana zay izy fahafantaranay azy zay taoko gendarmerie fanjakana tanjaky ny fanjakana misy olona manorona trano amin'ny tany misy ny tany gendarmerie dia hosa ve zany hosa nefa le olo maro navita tany teo navita trano mijoalajoala sarotra angamba zany hoe tanina gendarmerie ka norenanao trano zany eny fa natany olo tsotra azy sarotra be zany zay moa zany dia ambarana eto ray aman-dreninay andriamatoa segy na dia efa nisotro ronono zahay dia mangataka aminao foana zahay am'rao ny taratasy mba azahoanay ny tany sitrahanay ny tany araka zay fangatahanay aminao ary fanampin'izay rehefa misy o fifondrany tribonaly aty Antsirabe io zay aloha sy manambola zay tompoko andriamatoa segy sy manana fahefa-mividy hiaka midiny eo zahay zay kosa dia manome toka averenao na fianarasoa rambolaka sy tapitra le fisarana fa zay manome toko fa sisy olo migafy zany aho sisy olo masahany zany aho fa zahay dia efa lany mondrokery misy miaka midina ny olona zay solotena na ny avocat miaka midina tia Antsirabe porofon'izany
ny zavatra manahirana izany io masotra ny atodin'olo rehefa sahirana sanao tsy manana ny ampy de mitaraina zay amin'ny solombavam-bahoaka anay mitaraina zay amin'ny se fokotaninay mitaraina zay mitompona andraikitra rehetrarehetra anisan'izany io solombavam-bahoaka anay io tsy mandry andro tsy mandray toandro mandray zay zavatra misy ary manadiady tsy vitan'izany hoe manadiady inona mariny tena zavatra misy dio izy io tonga io mitaraina amin'io foana zay tsy vitan'izany anatrehanyio de nangataka koa zay fiorana tamin'ny président iny efatra metoana efa fantatry ny filoam-pirenena io zavatra io hoe tsy atery a fangatahana madio ampahendrena ampanazana hoe zao aneny nazahoanay an'io sy zahay ny tompona andraikitra no andeha hipetraka amin'io tany io fa nisy asizy tany amin'ny tetezamita nisy ny defasy tamin'izany angamba andriamatoa tompoko raha be azainy de zay nahatonga ny tompona andraikitra tany nanao an'io ka zay zany dia mangataka ho tohiny resaky ny solombavam-bahoaka anay zay fa sy zahay akory ny fahavalonao andriamatoa seky fa zahay de fa nangataka an'io any amin'ny ambaratonga rehetrarehetra indrindra amin'ny filoam-pirenena inefatra metoana tsy laingako zany fa indrindra moa ianao responsable anay anao de ray aman-dreninay na de misotro rono zay amorao ny zavatra azahoanay ny tany misaotra besaka ty azafady Andriamatoa Mahatsanga de antany ihany aho hoe efa nisy note de service tamin'ny taona 2024 ngamba volana febroary izy io raha tsy diso ahako inona zany ny dingana nataonareo taorinan'izay le note de service io raha tsy diso le hoe manatsatra ny fitakinareo amin'ny domaine n'ilay tany ino zay nisy afaka manao iny nisy io note de service io nangatahana tany amin'ny topoche domaine tsy afaka manome ny manohiny ato taratasy fangatahany le olo misitraka amin'ny tany anao tsy afaka hiady amin'ny fanjakana nekeny io nekeny ihany zany mba tsy tisy an'olo satria lasa tany alitige zany le izy nefa lasa tany alitige le izy nefa tany alitige ve de misy fa mahavita borna misy ny samena fa tsy any zany ny tena problema anay fa rehefa zahay zany tompona andraikitra ny olona nomeny io tamin'izany tompona andraikitra ny gendarmerie fa sy zahay nandeha akory hoe meo anay tany gendarmerie io ka ny fanohizana an'izay fanohizana an'izay satria efa nanazava andriamatoa solombavam-bahoaka anay teo hoe efa nisy fampiresahana fa tsy akerisetra ampanasahana amin'ny fo madio amin'ny sotoavina mahamalagasy Andriamatoa solombavam-bahoaka sao sanatria misy kolokolo ty raharaha ty tsy tokony hisy an'izany ary tsy eketsika ny fisiany zany ary izay no mahatonga atsika manampy an'ilay vahoaka rehefa tafiditra anatina fahasarotana ohatran'io izy zany a de manampy mezaka manazava ary tsy mandeha lalana tokana koa fa matoa tonga tany amin'ny birao an'ny sega tonga hatrany anivon'ny domaine nanontany sy nanadiady a de misy ny antony mazava tsara hoe aiza ho aiza ny zony reto vahoaka zay izy tokony hisitraka n'le tany zay mazava tsara fa tany-panjakana le tany fa tsy an'ny gendarmerie ary maromaro ny olana manodidina n'io kazerina io na ny eria tsara mandroso ara de misy fitarainana koa tonga ao aminay manodidina zay tsy an'ny gendarmerie koa le tany a fa io tokony mbola jerena akaiky mihitsy zany a rehefa manodidina ny kazerina ary izy io metomboka ihany le olana mivoaka avy any amin'ny gendarme zay misotro ronono ihany satria zareo ihany no malala n'le izy ity tsy an'ny gendarme ity zao a de avany ihany no miainga lay olana ka efa nisy fotoana nahafahan'ireo olona reo nanaorina n'le trano fokon'olona marobe ireo ianao efa tany nanao fanadiadiana de tsapanao tsara le izy ary efa nisy fotoana tokoa ny fampiresahana tamin'ny andriamatoa filoam-pirenena zany hoe efa niakatra somary ambonimbony zany le fitarainana satria ahoana kosa moa zany no ahafahana hoe andravantranon'olona efa vita soma tsara ary le olona tsy hoe any anatin'ny tanin'ny gendarmerie nanorina trano fa ty amin'ny tany-panjakana izy no nanao an'lay fanorenana ary nisy taratasy nahafahandrareo nanao azy tamin'ny voalohany dia rehefa manohy an'le izy amin'izay izy amin'le teneninao hoe ara-dalàna azy manatry ny manao an'lay karazana prescription acquisitive moa zany satria tany-panjakana le izy a no izay natrahatra zay izy teo amin'ny fanaovana borina satria nisy lay fitoriana de amin'izao fotoana izao a mino somatoko fa efa ezahana satria efa zao fanazavana zao zany mitondra ny fahazava-tsaina ho an'ny tsirairay avy ho an'izay manaraka n'izao fandarana izao na tompony andraikitra rany a de mahita tsara hoe inona zany ny fepetra tokony ho raisiny
fa za mahasolombavambahoaka anazy zany dia mangataka ko ny hoe avelao le olona hisitraka ny zony a fa efa mba niady sy niaritra teo izy nanorona nanao ny fanajariana sy fanamaitesana molaly an'le tany tanatina taona maro a dia aloha izy hisitraka ny zony maromaro ny olana zay misy any zay efa nresahako taminareo moa rehefa tonga nanao fanadiadinonareo araka ny tenen'ny maître teo le hoe raha misy tany nafektena any amin'ny ministère nefa le ministera tsy nampiasa an'le tany misaotra zany tokoa efa tany amin'ny 1958 ny nafektena any amin'ny ministera ny tany tsisy nataon'ny ministera nininona teo hatram'izao fa ny vahoaka no mamboly ao vahoaka no mamboly an'le izy fa mamboly le vahoaka fa tsy anazy le tany de zay mampalahelo ataona maro hatrany amin'ny razambeny sy ny dadabe ny namboly teo fa tsy anazy le tany a zay zany mbola ezaka anankiray koa hoe zana hifanampiana afahan'ireo olona reo a mba misitraka ny zony satria efa lany mondro kely teo a efa lanina taona maro teo ry zareo a araka n'iny lalàna zay nasehoako anao teo moa hoe izy ianao hoe resaka prix ana non titré izy ty le lalàna 2021/016 le mamaritra tsara an'le 5 taona le olona nanamainty molaly an'le tany teo fa raha ny zavatra misy ao tanàna ny fianaratsoa ao a ny akamaroan'ny olona ao zany tsy mahavita titre ary misy raha tsy mahavita karatany de izay zany no ezahana mba hahafahana manampy an'le vahoaka mba hahafahany manana n'le zofeno momba n'le tany zay ananany de izay koa zany ny angatahana amin'ny tompona andraikitra rehetra fa ny zavatra mampalahelo ny matetika dia efa didi-pitsarana vany no manala an'le olona eo amin'le tany matetika zany de eo vagaga le olona hoe fa maninona ny dadabe anay ny bebe anay namboly teto a dia androany ve de alaina ny tanyrazanay alaina ny vodivala misy anay zay zavatra zay zany tena mampalahelo a de zay no mahatonga anay mijoro amin'ny mahasolombavambahoaka hoe inona ny marina fa tsy hoe tonga de momba be fahataniny akilany na ny andaniny a fa manadiady a mba tsy isin'izay kolokolo resahanao zay mety efa manana vokatra fanadiadiana azo entiny eto aminay eto ve anao inao mantsy ohatrany hoe mampandry vony vato be mihitsy amin'ny reto fokon'olona reto zany fa efa nifampiresaka tamin'ny saiga ianao efa nanokatra fanadiadiana sy tarisitary raha ny sisiondrasaka eninay nefa de misy vinavina hanatanterahana tetika asa io toerana io asa mitombona ve zany le atao kasondrano domaine ve eny tompo amin'ny olo-mpanjakana anao any toerana ihany koa ahoana moa zany efa trano be mijoalajoala be da be ny ao hoe tetika asa inona ny atao ao tena tsy fantatra ianao zao vao nahenoko an'izany a ary za koa zany tsy hoe mampandry adrisa fa ny feoan'ndrareo no etiko ny fitarainan'ndrareo no noetiko tany amin'ny segy fitarainan'ndrareo no noetiko tany amin'ny tompona andraikitra rehetra hatrany amin'ny ministry ny fanajariana ny tany efa nanazavako an'izy io rehefa nazavaina zany la izy hoe zao aniny ny olana misy e zao aniny toejavatra misy e de jereo ny lalàna gamba ny afaka mbola nytanina ny mpanao lalàna teo hoe tokony hisitraka ny zony ve reto olona reto sa tsy tokony hisitraka n'le zony saingy mbola miakatra raharaha-pitsarana aloha hatreto ilay raharaha hatreto zany mbola miakatra raharaha-pitsarana ary nisy mpitoro tao de ny gendarmerie no mpitorona ny fahazahoaka azy de zay no mahatonga n'le fiangavian'zareo teo hoe inona moa ny antony de ny gendarmerie mety mahafantatra ho inona ny tena antony nitoriny kanefa tsy taniny zareo io de izy mahafantatra an'izay ary zay nisina fanazavana tamin'ny fionana iseginy roa metaona zay efa nionako daholo ny resako an'io mampalahelo moa fa tsy afaka tapoko izy fa tokony teto izy a de nafahatsika hoe tena mazava tsara ve zany teny izay atao zany miady zany tsika izao inona le iadivana mba hisitran'ireo olona reo ny zony amin'ny fananany an'le tany zay no idivatsika satria ao anatin'io koa zany a ao anatin'le valopolo zay misy folo efa navita titre araka nylazaindry zareo teo de fa maninona ny ambony no tsy mbola mavita n'le titre izay zavatra zay zany a no isian'lay ady satria nanatona anay izy amin'ny mahasolombavambahoaka anay hoe zay hitondra banderole rehefa ho avy ihany ny filoam-pirenena de fa inona ny antony de azavao le antony inona ny olana misy aminareo de nanadiady an'le olana izahay a de zay nitondrana anazy a jusqu'à ty amin'ny plateau ohatr'zao zany mba hiazavan'le lalàna tsara mba tsy isiny zany endrika zany hoe so de misy kolikoly a na misy inona ao anatin'le izy miandry be mihitsy ny eto monsieur le député hoe ianao ve zany efa nahazo vokatra fanadiadiana satria efa niona tamin'ireo olona ireo efa nilazaiko anao teo ny teny nataony a zay fotsiny le teny fa le hoe tena antony na tonga le hoe misy fitoriana sy ny sisa zay indray tro zany tsy niresahana ana fa ny antony lazaina ana
nambarana dia tokana sy tsotra be hoe tokony efa izotra io monsieur le député fa tsy tokony isy olana intsony io fa efa mazava tsara izy zao fa teo zany tany am-boalohany tsy omeko tsiny izy fa mety tsy nazava tamin'le izy tany am-boalohany dia zao kosa zany raha mazava dia alao iroso le izy mba hahafandrareo misitraka n'lay zony raha misy zavatra tsy ara-dalàna ahoana moa ny anakitsika zavatra tsy ara-dalàna zany tsy manaiky an'izany tsika satria ny fanovana ny zavatra misy tsy mety sy tsy ara-dalàna rehetra eto Madagasikara zay zao no ataotsika be da be nge zany olana momba ny fananantany zany misy olona navita trano be da be manamorona niny RN7 iny nazo alalana tany amin'ny commune reo kanefa mbola tsy misitraka ny zony amin'izany tany zany izy mbola maro ny olanao mety misy zavatra tsy ara-dalàna be da be ao fa izay no ezahantsika hoe vahana inona ny atao ahafahan'ireo olona reo manaraka lalàna mba hisitrahany ny zony dia izao zao zavatra ataotsika izao hoe inona zany le fanarahan-dalàna tokony ataon'le olona raha ohatra izy ka tsy nanara-dalàna azafady maître ohatra ny te hitodika aminao mihitsy ny ametraka le fanontaniana hoe raha zay ny fanazavana hoentiny monsieur le député mety ho annulé ve zany le procédure any Antsirabe tsy hoe annulé ngamba n'le procédure any Antsirabe zay manko le ndresana teo inona hoe na ny fitsarana tampony ve zany no namoaka didy namindra n'ilay fitsarana any Antsirabe raha ohatra ka izay no nisy tsy hoe annulé le procédure fa ny zay zany ny didin'ny fitsarana zay ny didin'ny fitsarana mandra-pisina didim-pitsarana hafa indray raha ohatra hoe mbola isy didim-pitsarana hafa amerina amindra toerana n'izay le raharaha-pitsarana zay any amin'ny toerana hafa zay no mahakasika an'le hoe ny raharaha-pitsarana ny somary élément vaovao ka singa vaovao tamiko ny fandrenesana an'le hoe efa nisy fangatahana tany nataon'le olona mipetraka eo efa nisy sasatsasany nahazo titre nisy an'izany note de service tamin'ny 2019 angamba nisy zay teo raha tsy diso dia lasa dia nyresahany resaka mianaka amin'ny rahalahy mianaka tetỳ amin'ny sisiny moa fa nisy texte naseho le tamin'ny texte 2021-016 zay nanaovako fanamariana hoe tsy mahakasika nyity raharaha ty io fa mahakasika ny fananantany tsy vita titre ity raharaha ty nefa raha ny situation juridique zay nasehoan'ny solotenam-pokon'olona teo dia hoe efa misoratra amin'ny fanjakana zany hoe efa vita titre amin'ny fanjakana dia raha izay zany dia tsy ny lalàna vaovao iny no ampiarina fa ny lalàna 2008-014 sy ny didim-panjakana fampiarana azy 2010-233 dia mazava be ny olo-pirenena rehetrarehetra afaka mangataka tany misy dingana arahana araka ny voalaza ao anatin'le décret 2010-233 apetraka ny fangatahana misy ny fitsirihana misy ny fandefasana ny atotataratasy any amin'ireo sapandraha raha-panjakana sao misy tetikasa ka sain'ny fanjakana ho atao eo amin'le toerana aorinan'izay mamoaka ny décision de principe na ny décision préalable azafady fiantsoana azy na ny fanapaha-kevitra mialoha ny amin'ny sapandraharahany misahana ny fananantany dia miroso makany amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra ny fanomezana na fandavana amin'ilay fangatahana tany dia miroso makany amin'ny fanatsatohana vato ny fanaovana soniany taratasy fifampivarotana an'ilay tany-panjakana dia miafara moa zany zay moa zany lalana miafara any amin'ny fanomezana titre dia raha ny tokony ho izy izay fa zavatra roa ihany no afaka atao hoe anakanana an'izay fizotra ny raharaha zay raha ny voalazany lalàna dia ny opposition na ny demande d'inscription opposition zany hoe manda izahay ny amin'ny fangatahana ataon'le olo io satria zao ny antony dia zay antony zay dia tokony mifandraika amin'ny hoe efa misy fanamaintisa milaly ataon'ilay olona manao fanoanana eo amin'le toerana tsy ilay mpanao fangatahana fa ilay mpanao fanoanana eo amin'le toerana zay ny tokony ho izy na mangataka inscription mangataka zay ny hanoratana fa efa misy an'ity apahany amin'io tany io zay ampiasainay ho lalana ho servitude de passage ohatra zay ihany reo anankiroa reo ihany no tokony hahafahana manapaka niny fizotrany hoe fahazahoanan'ilay
tany ny fanapa-kevitra moa zany any amin'ny fanjakana zay indrindra na tonga n'le hoe vita ny fitsiriana voalohany a de alefan'ny sampandraran'ny fananatany any amin'ny sampandraram-panjakana raha tany ambanivohitra izy de alefany any amin'ny sampandrara misahana ny fambolena raha tany indrenivohitra izy de any amin'ny sampandrara misahana ny fanajariana ny tany satria ireo no heverina mahafantatra raha misy antony ilan'ny fanjakana an'ilay toerana amin'ity raharaha ty raha ny fahazahoako azy zany a indrindra ny hoe efa nisy ny nahazo an'le titra de tsy nisy zany zay le fanamariana manokana avy any amin'ny sampandrara misahana ny fanajariana ny tany a ny amin'izay mety ho ilan'ny fanjakana an'io toerana an'io tany io zay de efa nydroso moa zany ny fafizotran-draharaha efa aty amin'ny hoe fanatsatohana vato a zay vao nisy ny fanakanana de ny fanaony ao amin'ny sampandrarany misahana ny fandrefesa-tany tokolo raha vao misy olana mifanatsatohana vato de mijanona izy de alefany any amin'ny fitsarana indray ny izay mpifanolana rehetra hoe ndana aloha nareo makany amin'ny fitsarana rehefa milamina ny avy any de zay tapaka avy any no taterahako anankiray ngamba ny tiako amarinina ihany koa de zao satria ohatra ny naheno teo hoe fa tamin'ny 2003 no nisy olona nipetraka teo amin'le tany amin'ny reto fokon'olona reto ny lalàna atsika amin'izao a mikasika ny tanympanjakana io le tany angatahana io zany a de tamin'ny 2008 volana jolay angamba izay de ny talohan'io a de ny lalàna 60004 no nampiarina zay zany a no lalàna nikasika ny tanympanjakana azomidy teo aloha ny andinin'ny fahavalo ambifolo amin'io lalàna io de mampirisika ny olona hoe hajario karakarao le tanympanjakana fa izay mahavita manajara sy mikarakara tanympanjakana de afaka mahazo titra rehefa feno 10 taona ny nikarakarany sy nanajariany teo de betsaka ny olona zany a no hoe nyroso tamin'izay le tambola le io lalàna tamin'ny 61 nampiasana de nyroso tamin'ny hoe fikarakarana na fanajariana ny tany satria nanatena fa hoe ahazo titra ao arina ny procédure na ny paikarahana amin'ny fahazahonan'izay titra zay moa de le nyresahana teo voalaza ao anatin'ilay didim-panjakana na ny décret 2010-232 izay le nyresahana teo ihany a no tokony ho antony ahafahana misakana ny fizotrany nisy le note de service tamin'ny 2019 a tsy nakasarotra reto olona reto zany fa de nanaiky hoe eny ary fa de miandro indray zany zahay miandro ny rariny fa zony ary azony natao tsara tao anatin'ny fepotona tokony anaovana azy a ny nangataka ny fanafoanana n'izay note de service tamin'ny 2019 zay raha heverina moa zany raha heverina hoe misy antony tsy mampitombona an'izay a note de service zay ngamba no ataoko hoe fanamarinana sy valon'ny fanontaniana napetraka ho teo azo hoentina ankasitraka maître hatreto aloha zany de afaka mangataka fanafoanana n'ilay note de service ianareo a misy fepotona misy fepotona taorinan'ilay nahazahoana nandraisandry zareo reto an'ilay note de service zany a de misy fepotona zay volana vitsivitsy ihany asa 3 sa 4 bolana izay no ahafahana mangataka an'ilay fanafoanana n'lay note de service miandro ny voka-pitsarana zany miandro ny vokatry ny fitsarana zany atreto aloha tsotra be ny ana ny teny apetraka hoe tena tsotra raha nyresahako tany amboalohany le izy hoe misy lalàna entina mandamina fiarahamonina de misy koa ny lalàna tena mandrava sy manimba fiarahamonina de minsy matoka fa nipahay lalàna mahafantatra sy mahatsapa ary ny mpitsara koa de olokendry ary mahafantatra tsara hoe ahoana ny fiatraika an'izany hoe tranon'olona efa misy ao 20 mahery zany no ravana na harodana anefa ny manana an'le zo angataka n'le tanympanjakana mahatamympanjakana azy ireo olona ireo de zay zany le ambety tenitsika hoe mangataka ny amorapo mba hahafahana manampy an'reto vahoaka ireto satria mazava be ny teniny teo ary efa somary mampalahelo le izy hoe 20 taona nanomponany firenena de mba manomana zavatra hipetrahana sisitrihana ary voalazany anatin'ny lalàna koa ny fafahany miaramila sy ny nanao fanompo-mpanjakana misitraka an'izany tamin'ny mpanjakana izany a
dia andory mba ho ampitsika izy mba fahandrareo mahazo an'izany sy misitraka ny zony zay zany ny anano mba teny ampitaiko zany zay satria tsy raha za manokana zany a sady tsy manana fianakavianao any tsy manana havanao any tsy de misy hoe ifandraisaka fa ry zareo no nanatona no nahafantarako an'io hoe misy an'izany ka zany tao tamin'ny tsipriany ary anisan'ny no nyresahako taty aminareo hoe tokony anaovantsika fanadihadiana lalina raha sitrakareo de isaorana anareo moa zany a fa afaka nanao sy nanao an'izay fanadihadiana lalina zay nareo a ary mbola maro moa le izy fa io zao no hitantsika fa mbola maro ny sehatra ohatran'izany amin'ny resaka fananantany raha eo amin'ny district amin'ny fianaratsosy anavoafidy any resahana de mbola maro ny olona tena mijaly ao anatin'izany hoe mba te hisitraka ny zony zany a kanefa tsy afaka misitraka somary tsindriko kely mety mivona ihany ao anatin'ilay loahevitra fa mampanao lalàna anao mety manana tombony ianao ijerena ny fanatsarana ihany koa ny lalàna izay nambaranao hoe mamodika vahoaka angamba fa tsara foana isika nefa manaraka an'izay lalàna misy amina lehibe ny boribory tany anao antoerana kosa tsisy lalàna mamodika vahoaka zafady kely aloha fa misy lalàna mandamina fiarahamonina fa misy lalàna manakorotana fiarahamonina lalàna ihany io fa raha ohatra zany hoe azo atao ny mijery an'ilay lalàna satria ny mpahay lalàna mahay mijery lalàna amin'ny lafiny rehetra azo adika amina lafiny rehetra ny lalàna afaka maritana anazy tsara zao zany tsika mahita mazava tsara fa raha navoaka zany le lalàna voalohany hoe andravana n'ilay trano a de zay le ataoko hoe nanakorotana ny fiarahamonina fa raha misy lalàna hafa misy koa ny lalàna hafa ahafahana mijery sy mandamina azy de inona le lalàna hafa de hoe tany-panjakana io a nangataka reto olona reto avy ny zavatra ny lalana ny zorany de zay le hoe lalàna mandamina fiarahamonina todika aminao amin'izay a lehibe ny boribory tany ianao inona ny tena zava-misy ao an-toerana zany amin'izao fotoana inona no andrasanareo ihany koa saotra amin'ny nanomeny fitenenana miarahabantsika rehetra manaraka n'izao fandaharana zao indrindra fa sika zay manoloana eto amin'ny plateau miarahaba tompo tratsin'ny taona mirahaso tratsiny amin'ny taona ho avy amin'ny mahalehibe ny boribory tany anahy ihany zava-misy any atoerana zany tsara ho fantatra satria efa maro zany ny ponina zay moniny amin'io toerana kazondrany domaine io ary nefa araka nefa voalaza teo ihany koa fa maro fa misy ny trano zay mitsangana manaraka ny fenitra zay amin'ny mahatanàn-dehibe trano mijalajoala ao anatin'io toerana ao tana akazondrany domaine io marina nefa fa io akazondrany domaine io a dia boribory tany tanambao zoara zay fokontany tanambao misy boribory tany anakenina zany ny fokontany tanambao dia lehiben'ny boribory tany amin'io tanambao zoara zany ny tena koa anatin'io ny tany zay resantsika eto akazondrany domaine de ny vahoaka amin'io toerana io zany a sy matory andro sy mandry alina noho ny zava-misy vona misahotaka ao anatin'izao zava-misy resahana zao zany ka ny hetaheta ny vahoaka zany dia mba hisitraka ny tany izay efa nahazariny araka ny voalaza teo nomenan'ireo gendarme satria nahavita soa nahavita be teo amin'ny fanompoana ny firenena rehetra gendarme rehetrarehetra araka ny fanomezana anazy an'izay toerana zay a de zay no hetaheta anay zany a mahampitondra ny toerana zany mba hisitrahan'ireo vahoaka ireo ny tany zany ao anatin'izany ihany koa moa zany isaorana ny filoha zany amin'izay ezaka satria miresaka de matoa solomba vahoaka teo ny hoe efa misy ny trano mora zay efa natsangana ary vao nahisy ihany koa ny trano mora zay tena hoezahana zany araka ny teny teo a indrindra fa ny building zay hatsangana hisinjovana ny vahoaka zany building zany trano mora zany a mba hanana ny vahoaka ny zo zay hoe hisitrahany an'izany hoe fananana satria zava-dehibe tsara izany anatin'izany ihany koa nefa na dia ny voafonja aza mahazo trano manara-penitra de izay anefa no angatahana vahoaka ao fianarantsoa indrindra fa ny akazondrany domaine ny amin'ity fananantany ity a mba hisitrahana tanteraka satria manana zo feno ao anatin'izay satria de efa nahavita an'ireo trano zay naorony a ny tahiriny vola zay mba nananana teo ampelantanana zany a
nananganana an'ireo trano reo isanjovana ny taranaka faramandimby ka izay indrindra no hetahetanay zany ary ny fomba fijery any atoerana moa zany zava-misy ao am'izay ananana ny fiarahamoniny ao zany dia tsara ary mahafinaritra zany ary tanatin'ny fiaviny reto ampitany filaminan'ireo ao anatin'ny boriboritany io na niorenandreo tanteraka zany am'izay ananan'izay trano zay na dia mbola misingeva moa zany ankehitriny ao anatin'izay fangatany zay izahay dia milaminy ny fandriam-pahalemana amin'ny toerana io milaminy izahay ao ary raha ny boriboritany tanambozoara zany dia misy ponina maro ary mety efa ahazaka fokotany ray ary raha ny vinavinanay dia na ny prézidanty fokotany ao atoerana zany dia tena io mihitsy ny tanjaky ny fokotany tanambao io boriboritany tanambozoara io dia izay zany mba fanondrianay zany mba hanana nyreto ray aman-dreny indrindra fa nyponina ao an-tanambozoara zany mba hisitraka n'izay zofeno am'izay fananatany zay fa dia tataka an'izay ngamba ny nofoteny fa dia manantena izahay tompoko aminareo tondra fanjakana mahefa mba hijerakaika ny momba an'izay fangatana mankasitraka drindra efa mamaraparana ny fiarahana raha teo sika raha misy ny mety teboka tsara tsindrina afaka mandray fitenenana eny tompoko izy ty ngambany a ty teboka resahako manokana ity tsy mahakasika mitokana an'ty olana amin'ny tany eo fianaratsoa ny resantsika itya fa dia amin'ny akapobeny tsika eto Madagasikara gasy maro anisa zany tsika eto ny gasy mampalahelo a raha hoe gasy no tsy mba manana tany na raidia aza eto Madagasikara mampalahelo na mieritreritra n'izany aza dia ny lalàna mahakasika ny fananantany a dia tokony amboarina mba ahafahan'izay hoe ny gasy tsirairay a mba samy hanana tany a eto Madagasikara zay zany hoe hamoraina ny fahazahoan'ny gasy a taratasy amin'ny taniny dia tsy ny lalàna ihany a fa ireo tompona ndraiky mpanjakana isa-tsokajiny ihany koa zay mampiasa an'ilay lalàna na hoe manana fahefana rehetra zany dia tokony mirona makany amin'izay hoe mba hanana tany eto Madagasikara ny gasy fa tsy hoe hisakana ny azahoan'ny gasy a tany eto Madagasikara raha tsy hoe misy antony tena mety ampidodoza nga sotra tompoko ia dia tsotra be ary amezako fisaorana manokana ny fitondram-panjakana zay taritiny président Rajoelina momba n'io resaka fananantany sy fananana trano io zay tena ezaka lehibe izy io ary toizana ny fanoanana satria tena mitsinjo ny vahoaka madinika ary zay no apetraka ary tokony voahaina izy io zay no natonga ana niditra ao anatin'ilay komisiona momba ny fananantany ao amin'ny anteny mera-pirenena satria tena olana lehibe izy io ary tsy mora ny miatrika azy misy ny le hoe asan-dahalo any amin'ny alatromby fa tena mafy dia mafy koa ny asan-dahalo amin'ny alatra tany dia izay zany mila miezaka mafy ny tsirairay a mijery satria raha vao tsy manao fanadihadiana lalina koa dia voafitaka ianao ao anatin'ilay izy dia izay ny tsara enona ny andaniny sy ny akilany a ahafahana mahafantatra hoe inona marina no marina ao anatin'ilay izy fa raha ny eo atapon-tanànan'ny fianaratsoa sy ny manodidina dia betsaka ny olona manana tany na tanimbary zany na tany vohitra fa vao natsy misoratra aminazy ireo fa mbola misy ny akamaroany mbola tany mpanjakana dia zay zavatra zay nefany a no tokony hitaritana sy anampianany olona ary zay no itenenako hoe aza matahotra manatona ny solombavam-bahoaka misy rola zay ao aza matahotra manatona anay fa hoeti ny olana fa ny fitondrana olana koa raha anay tsa hoe mpitsara na hoe mpamoaka didy na hoe afaka mibaiko anizaniza fa kosa afaka mitondra ny olana eo ambony latabatra toy izao ataontsika izao hoe io ara ny olana misy dia anjaran'izay mandresy maheno azy a no mitondra ny vahaolana satria izay ny adidin'ny mpanatanteraka zany zay hoe mamany ny olany vahoaka mba hahafahan'ny vahoaka milamina sy misitraka ny zony zay ngamba ny ana no apetraka fa mino sy matoky
fa manaraka zao fandarana zao ny eo anivon'ny gendarmerie pirenena ary minsoma tokoa fa manaraka an'izao ny eo anivon'ny ny fitsarana zay any Antsirabe araka ny voalaza teo a dia mahafantatra mintsika fa tsy maintsy isy vahaolana zava tsara mba hahafahana mba manatanteraka ny etaetan'ireto vahoaka ireto a mba hisitrahan'ny zony satria mety hiteny ianao hoe fa maninona moa fa za masolo-bavambahoaka ana dia manaraka ny feon'ny vahoaka trany a ary maniraka ny zareo mba hanaraka lalàna ndrariny sy nihitsiny ary zay nefa izorany zareo makasitraka tompoko ndao ary ny teny farany ataonay moa zany fandaharanao ny zoko zay tsy miady amin'ny fanjakana zay tsy miady tamin'ny gendarmerie fa mangataka kosa zahay nizonay mba hisisaka ny tany zay nozarana taminay satria napetraka zahay nomena ny tany fa tsy nanao amboletra dia misaotra betsaka fa mino aho fa hisy valiny angamba ny etahitanay fataro amin'ny zavatra ataonay zahay akazondrano domaine olo-kendry zahay mba olo manara-dalàna zahay rehefa mba misy ny zavatra angatahanay amin'ny ara-dalàna mba valio omeo tompoka azafady misaotra betsaka mety mbola manana fitenenana ve sa zay nao nakatona antsika azy ndao ary mbola manana fitenenana misaotra betsaka anareo a nanasanay a am'ty toerany ity ary misaotra betsabe dia nandrimatoa solom-bavamapoaka koa aza moa nanahy be dehibe anay a am'izao ezaka amin'ny fananatany zao isaorana be dehibe tsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana fa dia minisy manantena izahay a amin'izay hetaheta-nay zay fa mba hisitraka ny tany a zay fa hipetrahanay a indrindra fa ny akazondrany domaine fa dia miraha soa indrindra tompo samby hotahin'Andriamanitra ya ity fandarany ity voafetra ny fotoana iarahantsika eto a fa hatreto aloha mbola tsy betsaka ny valina fanontaniana mety mbola andrasana amin'ireo tompony andraikitra isa tompony izay andrasantsika ny eo anivon'ny sekretera-panjakana mety hidiny gendarmerie sy ireo mety voakasika rehetra na ny eny anivon'ny topo zany na ny eny anivon'ny domaine ka inona fa mbola hiverina eto amin'ny plateau ity ady-hevitra ity amin'ny fotoana manaraka ankasitrahana feo ny ianareo a nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana ny zoko isaorana ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana izay no ametrahana ny veloma mandra-pita fa ho manaraka indray ary tomboko lasy tomboko vavy veloma tompoko